Malagasy FM manolotra ho anao mandritra ity herinandro ity. Imavo lamba. Tantara nosoratan'i. Fidelis Tantelinirina Andriamanantena na Fideli Miandra. Ireto avy no hanome aina ny tantara. Angolam-pitia, Iaina Tantely. Niaraka tamin'ny Fahendrena Raherinambinina, Nalijao ary Niaina Razafy. Nandray feo sy nandrindra ny lafiny teknika. Fanamby. Nanatontosa. Rotsy fitiavana. Andro voalohany. Tena reraka aho zany e! Henjana koa aloha ity asa ity ety ambanivohitra ity e! Aiza ve ka maraina vao mifoha ianao no miala ato an-trano dia efa maizim-bava vilany iray vao miditra ny trano. Eh! Rahoviana ary izay mianakavy kely vao mba hanana ny ampy e? Odry! Fa kay ve ianao efa ato Ranaivo a? Eh! Ranaivo! Fa inona re ty mahavariana e, ô Ranaivo a! Aza dia manaitra re Ravero a! Ka ianao tsinona variana mipetraka eo ambony fandriana eo ko! Tsy fantatra hoe maninona? Sa zay ve le hoe antitra vao be ny tanora? Aza dia mirediredy re Ravero a! Ka hita avy izany ko! Manoatra no reny ohatran'ireny hoe tovolahy mieritreritra olon-tiany ireny. Zaza miala sakana anie Ranaivo no manao ohatr'izany e! Fa hono hoa, inona marina aloha no tena hoe mahavariana anao eto e? Gaga aho. Tsy izany hoa Ravero fa mieritreritra hoe mba rahoviana ihany ary tsika mianakavy kely vao mba hanan-karena e? Hay se Ranaivo e! Aza dia manao 100 am-pandriana eo re ka! Ah! Fa izany aloha eo ihany fa izao e! Vita ve ilay amparitr'asa tanimbarin'olona nataonao iny? Mbola misy kely re any Ravero a! Izany? Za koa anie tena reraka be dia naleoko mihitsy aloha nody e! Hay ve e! Ka efa nalaiko androany daholo mantsy ny vola le izy tamiko nandoavako ny saram-pianaran'i Fetra. Izany aza mbola tsy ampy fa mba azo nifanarahana tsara ny tompon'andraikitry ny sekoly ianarany dia mba afaka miandry kely koa hono ny ambiny. Hay ve e! Ao re fa vitaiko rahampitso a! Fa hono hoa Ravero? Ie, ahoana izay i Ranaivo? Fa kilasy fahafiry amin'ity tokoa moa izany Fetra zanatsika e? Oh Ranaivo a! Maninona e? Ny kilasin'ny zanakao ara ve tsy fantatrao dia aa! Efa haka baka amin'ity re izy a! Ianao ity Ranaivo dia tena tsy miasa loha amin'ny zanatsika mihitsy ka! Tena marina moa! Ka tsy izany re Ravero fa tena variana amin'ity fitediavana ity anie aho. Eh! Tena tsy tsaroako intsony. Fa hoe efa amin'ny 5 ora sasany hariva kay izao an! Ndehana amin'izay aloha mikarakara ramatoa a! Sao dia ho tratra alina eto indraiko. Eny tokoa. Dia ilaozako ianao aloha ka! Dia mitsotsora aloha eo ambony fandriana eo raha reraka fa izaho mbola andeha hahandro sakafoko. Eny ary e! Ohatra e! Fa angaha marary ry dada izany toa mandamaka eto am-pandriana e? Hay tonga ialahy a! Eh? Tena reraka letsy aho. Dia naleoko mihitsy aloha nitsotsotra eto ambonin'ity fandriana ity e! Ny renilahy no mikarakara ao an-dakozia aoko. Hay ve? Efa taitra aho mantsy fa ohatran'ny tsy fanao ny dada izao ko. Hay ve efa ato ianao ry Fetra? Fa nahoana no dia hariva be vao mody e? Hum, tena harivariva kely mihitsy aho fa mbola nikarama kely lery neny a. Hum, fa nikarama ahoana ity ialahy ry Fetra? Hita hoa raiko. Dia taiza ianao izany nikarama? Za aza androany nge efa mba nandoa ny ampahany amin'ny saram-pianaranao e! Koa ianao milaza hoe nikarama. Fa tsy hanatra intsony izany ianao io? Fa inona koa ary ity taitaitra be ity ry dada sy neny a? Ka ianao anie mitady handiso fanantenana anay e! Ny hahatafitanao anie no kasainay ry Fetra e! K'izao ty ianao milaza fa miasa nefa ny bac aza tsy afaka akory. Humm, andraso fa hazavaiko ary e! Hitanareo ireny goûter nomenareo anah ireny? Tamin'izaho mbola kilasy faha 11 ireny e! Ireny no nangoniko dia nividianako akondro. Izany hoe vidiako 1200 dia avy eo amidiko 1500 e! Dia izay re ilay karama a! O leity ry Fetra a! Elah anie le tsy tokony mbola hianatra e! Tsy tokony mbola hianatra ho lehibe sahady ohatr'izany lah ka! Humm tsia ry Dada a! Ekeko hoe mbola tsy tokony hiasa tokoa saingy mampalahelo ahy loatra ny mijery anareo mivady sahirana ery mitady ny saram-pianarako. Dia izay no tsy maintsy nanaovako an'izao. Eh! Tena sambatra izay anaka manana zaza hendry ohatranao izao a! Ndry! Ataovy tsara anaka ny fianarana fa io anie lova tsara indrindra e! Marina izany tenin'ny renin'lah izany leroa a! Oay! Fa ohatry ny may ange izany vary izany e! Tsika koa variana teto ko! Ie! Tena izy mihitsy izany ka! Hum! Alao aloha jereko ka! Tonga kilasy famaranana ihany aty marina a! Soa ihany aloha fa mba vita ihany ny saram-pianarako e! Nisy an'ireny karama kely natao ireny. Soa ihany koa fa nisy an'ity bisikileta ity. Lavitra ihany mantsy ny mankaty amin'ny sekoly sy ny tanàna misy anay ka. Hatreto aloha mandeha tsara ny fianarako e. Eny fa na dia hoe miaingitraingitra sy ratsy fijery amiko aza ny sasany amin'ny mpiara-mianatra. Atao ahoana e? Mavomavo ny tena ka tsy tian'ny olona. Fa Halisoa ihany izao no mba tsy dia miavona. Izy no mba namako. Fetra, fa inona no mahavariana anao? Efa naneno anie ny kiririoka e! Oay marina! Ianao koa ry Valisoa dia tena nanaitra ka andao ary hiditra e! Ka ohatran'ny tsy miditra aza ange izany mpianatra izany e! Takery amin'ny fanaovana rassemblement ery! Fa misy inona ary? Eny hoa! Ka andao aloha eny dia hita eo izay holazainiko. Ndao ary e! Tsy mianatra hono rahampitso fa toa hoe misy an'izany fifampiarahabana mahatratra ny taona midrainina dia mankany avokoa ny mpampianatra rehetra. Tsika kilasy famaranana anie no tena voa mafy amin'io e. Eto hoa akiko. Aiza ve lesy dia rehefa avy be ny orana ny tolakandro dia efa alefa mody foana tsika. Amin'izay ny antsika ny matière de base mihitsy no matetika tapaka. Za aloha dia hanao famerenana foana ihany na any an-trano aza e. Humm, marina mihitsy ny an-dry ka. Fa maninona marina hoa raha tonga dia any amin'ny laza rahampitso e? Dia any tsika no manao famerenana. Sa tsy mety ve izany hozy elah? Loza ity marina. Midongy hiaraka hianatra amiko any aminay Valisoa. Dia ahoana ny fomba hampidirako azy ao aminay re e? Ao an-trano mantsy na seza hitoerana aza tsy misy. Misy ihany moa izany fa efa seza efa mihozohozo e. Humm, tsy mety izany ka. Mahamenatra ahy na ny fahitany ny trano bonkelinay aza. Eh oh! Fetra a! Fa lasa aiza elah zany e? Mbola eto ve sa efa any andafy? Ahoana hozy ndry teo? Lety e! Tena avelanareo teny irery kosa ve zay rangahy ka? Andao antsika sy elah hianatra any aminareo rahampitso. Rehefa samy tsy misy fianarana ihany aty an-tsekoly. Hay ve e? Ie! Ka ka za ange ki tsy ao an-trano rahampitso e! Andray, fa mankaiza elah? Tsika anie mila mianatra mafy ry Fetra fa sao dia adinon'lah izany e! Namako akia ndry dia tsy hanafenako a! Rehefa tsy mianatra aho dia tsy maintsy manampy an'i dada sy neny mikarama. Tsy hay ange ki ka fianakaviana sahirana e! Ny saram-pianarako aza anie misy ampahany kely mbola tsy voaloa fa Io karama keliko rehefa tsy mianatra io no mameno azy e! Mangaroharo ny masoko marina. Tena mampalahelo tokoa aloha izy e. Audrey, toa lasa variana be tampoka teo ry Tony e. Sa lasa mahay matory mitsangana? Elah koa, tsy hoe izany letsy fa malahelo an'lah dia tsy afaka izany ialahy rahampitso? Ka efa izay nolazaiko an-dry izay e. Tsy afaka. Oay, eto aho no mivily fa mandra-peo na ry ialahy e. Hatreto izany ialahy mba mandeha irery amin'izay an. Soa ihany fa mandeha kodiaran-droa. Izay ry fa mandra-peo an-dry e. Maraina sahady ny andro marina. Soa ihany aloha fa tsy mianatra androany e. Fa henjana koa aloha iny nofiko tamin'ny alina iny e. Lasa mpivady hono za sy Valisoa. Sady amin'izay lasa mpanakarena be hono. Hum, za koa ty dia ohatry ny adalako. Za zay tsy kitay tsy fary maina ohatr'izao koa ve dia atao n'inon'inona? Fa izy aloha manja. Tiako izy saingy izy ity mpanevoevo be ity no mampatahotra ako. Za ve re andramana any ihany aloha e? Rehefa tsy mila olona tsy kitay tsy fary maina ve izy tsy mba ho tia olona vary soa e? Audrey, fa inona koa izany no mampiomehy anao eo ry Fetra a? Audrey. Neny, eh, hum, nisy zavatra sendra mba nandalo tato an-tsaiko fotsiny re ry Neny a. Hum, eh, ka eto mora ihany ary fa dia sao lasa alohan'ny fotoana eo an. Neny koa. Haiko izany ko. Tsy te haheno aho mantsy hoe lasa adala noho ny fandefasana fisainana lavitra be hono ny zanak'i Ranaivo sy Ravero lahatokana. Loza anie izany ry Fetra e! Raha izany tokoa aloha no misy an! Za dia hisy hanafy lamba. Neny koa dia mampime ka. Izany ko! Fa efa masaka ve aloha ny vary ao e? Ohatry ny tena noana be aho mantsy izany. Efa hatramin'ny alina aho no noana fa niafiako tato ihany. Odry! Efa nangatsiaka aza izy izay ngamba. Fa hono tokoa ary Fetra a! Hum, ahoana ry Neny? Fa angaha izany ianao tsy nianatra androany? Hay tokoa moa tsy voalazako anao. Ahoana? Tsy mianatra izay androany fa misy fifampiarahabana nahatratra ny taonan'ny DREN hono dia mandeha any daholo ny mpampianatra rehetra e! Hay ve e! Hum. Dia ho aiza izany ianao io izao ka? Ho aiza moa fa handeha hiantoka akondro aloha e! Sitrany ahay mba misy hanoloko an'ity aron'akanjoko efa vasoka sy feno tapitapiny ity. Humm! Dia tandremo ary sao dia zatra mahita vola kely eo ny maso ka lasa alaina hianatra eo indray a! Ah, raha izany indray aloha dia tena nofinofy ry Neny a! Za azany tena vao mainka zoto hianatra ko! Fa handeha hinam-bary aho aloha fa mangatsiaka ao ihany ny variko ka! Hay, eny ary re a! Za koa andeha hanampy an-dRanaivo hamita an'le raharahan'olona mbola tsy vita ao re e! Hum, zay ry fa mazotoa Neny e! Hum, lany aloha izay ny vary maraina fa dia aleo amin'izay handamina farafara dia haka akondro izay azon'ity voly ity ho amidy. Sady mino aho fa handeha izy androany. Tsena mantsy anio. Eny amin'ireny sampanan-dalana ireny aho no hamelatra lamba. Eny mantsy mba mahita daholo ny olona. Ary fa maninona tokoa moa izany raha andramana atoriako fitiavana ny valisoa e? Sady za angaha moa dia hoe tava-tsoavaly be manao ahoana fa mba tavan'omby ihany. Tena aleo rangahy fa rehefa mihaona izay dia tonga dia aborako aminy ny ato am-poko a! Raikitra izany e! kosa mety e. Enga anie mba ho laviko daholo ireto akondroko ireto. Oadray! Fa tsy le mahantra velona iny ve ty mivarotra akondro eto amoron-dalana ity? Misy aloha ny olona dia tena tsy haiko hoe efa voaozona mihitsy ve sa ny hadalany mihitsy e? Aiza ve ko any am-pianarana ny adala miarina akanjo, rovitra, mikapa amin'izany manify dia manify. Aleo aloha mba mody hazavaiko fa tsy. Aiza izany Ramavolamba a! Ah, Danika marina. Hein? Fa nareo ve izany Rafetra dia efa voaozona mihitsy e? Hum? Tsy mba mahalala menatra mpiara-mianatra ve nareo amin'izao ataonareo izao e? Hein? Fa inona moa letsy izany no tokony hamenatra amin'izao ka? Izao ko. Tsy ratsy ange izao e. Mivarotra akondro aho mba hahazoako vola hanampiako ny ray aman-dreniko. Hafa nareo hoe rehefa tsy mianatra dia mirenireny ohatry ny alika eny rehetra eny. Hein! Fa iza moa izany ilay tsy misy saina ity no ampitovizan'lah amin'ny alika? Moa tsy elah izao no tena ohatry ny alika? Jereo anie e! Ny akanjo fantatra hoe oviana ny sasa farany. Amin'io. Maimbomaimbo tsy hoe fofona inona izany? Hum, tsy hiady amin'lah e. Mandehana lah mandeha fa manelingelina ny fivarotako eto fotsiny. Tsisy miala eo ry letia e, tsisy miala eo. Koa satria elah nanambanimbany ahy teo dia izao lty ny sazako ny akondro tsisy fotony kely tony e. Oh, oadray! Izao kosa ve lty no mba anaovan'lah ny entana amidiko a? Tsy manaiky an'izao kosa a! Zao ny sazan'lah zao e! Za ve no mba ianaran'lah ambanimbaniana? Ny mpiasanay anie ity no mitovy laharana amin'lah e! Hay, ka mafy be zany lah! Sao dia heverin'lah fa misy matahotra an'lah reo? Za lty na mavo lamba aza mbola tsy nangataka tany amin'ny lisany a! Dia hanao inona hono lah? Aoka ho fantatr'elah tsara Inona e? fa indray andro aho mbola ho hanana ny ampy izay dia hivaly amin'lah izany alaheloko izany. Inona elah? Io vava lapetsipetsiny io ihany. Tsy manaiky an'izao kosa a! Ary izany kosa no mpivavaka e! Hay, dia mbola ampiako an'izany koa! Ary tsy hamelako an'lah androany raha tsy mihitsana eto daholo ireto nifin'lah ireto. Nahafinaritra kosa aloha ny tsena androany e. Faly ery Sofetra raha ilazako rahampitso fa nividianako cadeau d'anniversaire izy. Tsingerin-taona nahaterahany mantsy rahampitso e. Ary aleo hody amin'izay dia ny lalam-pokonolona no arahana. Sady mba mijery olona mandalo koa. Ohatry e! Fa misy inona ary etsy aloha etsy izany toa mitangorona daholo ny olona? Mba hijery cinéma. Handoa vola aza ataoko maika fa misy ho jerem-potsiny ohatr'izao. Odry, fa tsy Fetra sy Danika ve ireto mifampitolona ireto? Ialahy kosa aloha tsy maintsy matiko androany e! Fetra a! Fetra a! Ok izay fa maratra be anie ilay olona e! Maty eo io! Valisoa? Aa kosa ry Valisoa a! Tsy manaiky an'izao aho. Fa angaha raha mavomavo aho dia atao an'izay tiana anaovana azy. Avelao ahy izy. Mbola tsy tapitra ity ny adintsika. Mbola ho avy ny andro. Ary amin'izay dia mahatatesa ny valifaty lahy. Hay eto lesy, eto ny lahy fa tsy matahotra ny aty a. Ok izay re a. Ndao tsika hiala eto. Jerena efa mitangorona aty daholo ny olona e. Aoka aloha ry Valisoa a. Andraso aloha angoniko ireto akondroko tsy simba ireto dia andeha tsika. Aa, aleo efa soloiko ny volanao. Andao andeha. Ka nanao ahoana aloha ianao e? Tsy naninona ve? Aa, za ange tsy naninona e. Fa izy no tena ohatran'ny tena fo mafy a. Ie, hitako mihitsy fa mila mitandrina ianao manomboka androany a! Namoaka vava mantsy izy teo hoe mbola tsy tapitra hono ny adinareo. Asa aza izao izay ho ataony iny rehefa any am-pianarana rahampitsoko. Efa vita iny e! Aleo mandefitra ihany raha mbola mila ady eo izy. Marina izany, fa mbola tsy nitantarain'lah marina anie hoe inona ilay nahatonga ny adinareo teo e! Hay marina moa? Andraso ary fa tantaraiko an-dry e! Malagasy FM nanolotra ho anao teo. I Mavolamba. Tantara nosoratan'i. Fidelis Tantelinirina Andriamanantena na Fidelimiandra. Ireto avy no nanome aina ny tantara. Angolam-pitia, Iaina Tantely. Niaraka tamin'i Fahendrena Raherinambinina, Nalijao ary Niaina Razafy. Nandray feo sy nandrindra ny lafiny teknika. Fanamby. Nanatontosa. Rotsy fitiavana. Mbola hitohy.